Efa niresaka ny eny amin'ny tontolo ambanivohitra ihany isika dia saika ny tantsaha eny amin'ny tontolo ambanivohitra dia manao ny voly mangahazo avokoa. Vokatra maro no azo avy amin'ny mangahazo raha tsy hilaza afa-tsy ny lafarinina ohatra isika dia maro ny Malagasy no mampiasa ny lafarinina mba hikarakarana sakafo ao an-tokantrano. Faritra maro eto Madagasikara no malaza amin'ny famokarana mangahazo. Hatreto anefa dia mbola tsy voafehin'ny mpamboly sy mpamokatra mangahazo ny manodina azy ireny ho vokatra ara-barotra sy jifain'ny rehetra ka zary lasa atao sakafom-biby ny ankamaroany. Izany indrindra no nahatonga ny orinasa Sky any Analavory hanodina ny mangahazo ho lasa lafarinina, araka ny fanazavan'ny tompon'andraikitra ao amin'izy ireo teny amin'ny hetsika Fiara Mada varotra fampiratiana izay tontosaina etsy Mahamasina. Satria dia fantatra ary noporofoin'izy ireo ny fisian'ny vokatra vaovao Gaz Sava izay azo avy amin'ny fanodinana ny mangahazo ho lasa lafarinina. Farine de manioc sy fécule de manioc, lafarinina sy fécule izay vita amin'ny mangahazo 100%. Ireto lafarinina sy fécule ireto dia afaka ampiasaina amin'ny resaka sakafo na koa fampiasana indostrialy. Ny lafarinina moa dia ahavitana pâtisserie na farine pâtissière, azo anaovana karazana gâteau rehetrarehetra izay misy izy, azo koa anaovana caca pigeon, mbola afaka mampiasa azy ihany koa ireo mpanao mofo. Ny fécule indray izay efa tena ampiasain'ny Malagasy amin'izao fotoana izao dia azo anaovana charcuterie, azo anaovana sakafo ihany koa, lasopy, azo anaovana glace ihany koa. Lafarina tena fampiasa eto izao dia farine de blé, dia ny efa amin'izao fotoana izao moa efa hitan-dry zareo any ampitan-dranomasina fa ny farine de blé dia misy gluten. Farine de manioc kosa indray dia tena ara-pahasalamana tanteraka satria tsisy an'izay gluten izay. Dia raha misy mampatahotra ny olona hoe mahatonga décalcification dia efa afaka, tsy natao traitement chimique fa naturel no nanalana ny cyanure, sady tsy misy cyanure izy no ara-pahasalamana tanteraka satria tsy misy gluten. Izay izany no tena tombony ary ny vokatry ny avy ao amin'ny Sky dia 100% bio. Nambaran'izy ireo ihany koa fa efa manomboka aparitak'izy ireo amin'ny tsena anatiny ity vokatra izay novokarin'izy ireo ity ary afaka hifaninana sy mahasolo ny lafarinina izay vita avy amin'ny varimbazaha satria dia latsaka kokoa ny vidiny ary ara-pahasalamana. Nambaran'izy ireo ihany koa fa hamorona asa maro ho an'ny vahoaka ity tetikasa ity ary anisan'ny hahazo tombontsoa amin'ny famokarana ny gaz sava ny mpamboly mangahazo.